Zaho taloha mivily an-tsena egny avao, mivily an-tsena egny fa nafa niavy zany le fiavota nana fanentanana le lasa mba nanao fianaragna fambolean-traka raho le hitako mahasoa ahy le nazoto raho namboly traka. Zaho koa zany mba mivarotsy fa tsy mivarotsy amin'ny mpivarotsy an-tsena egny fa Amin'ny magnodidigna ahy eto mahafantatsa ahy ny mamboly traka ao le mivily amako ato. Nahazo fampianarana tamin'ny sehatra mahasoa aho dia hitako take fampianarana dia teo aho nahalala nagnano tahiry aho nagnano tahiry Ao jakeko za hoe hiompy akoho ndraika de mividy akoho rekareka aho mividy akoho rekareka de avy take de na vidy kisoa ndraika sika de nitandena lambo zay de nagnano tahiry mi de avy teo de nividy aomby de hoe ohatra metimety fampianarako ny za majinika anay za afaka ampianariko amy privé. Amin'ny vatsy ankohonana aty, reny mavitrika ireo manentana anay. Voalohany mandra-pidrala tegna mikalo akoho lafa tsy lany kahenana antegna egny, mikalo akoho amizay aho miariary akoho amizay fa folo ny akohoko pipi eny, zaho amizay ny tanjona tratrariko amin'io mba ilako koa tragnoko mba ho bebe fa kelikely lafa i maromaro. Fanatsarana ny famokarana ohatran'izao an, dia mba manana fotoana kely izany anay mpanentana hiarahana amintsika hanodidina an'izay resaka fanentanana izay. Resaka fambolena zana-kazo zany ny formation azonay dia mba nagnandrana dia nagnano dia ohatran'ny hoe mahavita ka. Isaorako zany le olona mpiofana fa azo sampetagnana zany le fiofanana ataonjareo. Anisan'ny iray pépinière agnatintsika zany dia misy jirofo zany takeo dia cannelle, misy an'izao dia maromaro quoi, tsy voaisa aloha fa tegna maro. Ny tombotsoako anako reo mianatry amin'ny EPP Ampasikibo ka ilako koa mianatry amin'ny privé koa mba hahay raha, zay aby ny tombotsoako, hahasalama anako reo soa, zay ny tombotsoa tratrariko, lafa magnano koa aho mivily aomby koa mba rerenay moro anaky. Fa tena manatanjoko raho mba ho tafita ambonimbony kokoa noho izao zany ty fidiram-bolako. Le magnentagny ty namako hambole traka mba tsy ho sahiragna. Zaho zany zao mampiely an'le traikefa zay anagnako amle zavatra hita zao mba hitovisana aminahy zany mba hoe samby hahazaka tegna zany fa tsy hitavandra amin'olona lava. Manampona efa mevameva ny fiaignanay e, mahazo torohevitra magnano sehatra mahasoa dia tsy tegna dia hara loatra.